Efa vita avokoa ny fanamboarana ireo lalankely sy foto-drafitrasa eny amin'ny faritra ambony na ny Hauteville. Izay tafiditra ao anatin'ny tetika asa lalankely fahatelo any ministeran'ny fanajarena ny tany sy ny fananan-tany izay vatsian'ny AFD na ny Agence Française de Développement. Ny mampiavaka ny tetika asa lalankely andehan'ny fahatelo amin'ireo tetika asa an-tanàn-dehibe hafa dia ny fanomezana lanja an'ireo faritra arovana izay misy ny vakoka mifono ny tantaram-pirenena. Anisany natao tamin'izany ny fanamboarana sy fanarenana ireo foto-drafitrasa miisa 520 ahitana lalankely 540 tohatra enina lalan-drano efatra izay tafiditra tao anatin'ny asa andehan'ny voalohany. Nandritra ireo asa fanamboarana ireo dia nisy ny fitandrona ny firafitry ny foto-drafitrasa mba hitovy amin'izay efa nisy fa izay. Fokontany miisa efatra no nahazo tombontsoa tamin'izany asa izany dia ny Amboipotsy, Ambohimitsimbina, Ambohitsiroa, Andafevaratra, Ambavady mitafo ary Manjaka miadana Atsahondra. Mahatratra ny 1700 fanterahana anatin'ny tetika asa antsoina hoe lalankely. Efa nisy lalankely 1, 2, 3 dia tao ity mbola nisy ny tohiny lalankely 4 zany. Ireo foto-drafitrasa amin'ny arivon'ireo dia ao ny amin'ny anarany hoe lalankely, fanamboarana an'ireny lalankely any anelakelan-trano rehetrarehetra ireny, fanaovana azy pave. Misy fanamboarana totobato, fanamboarana tramina bibliothèque mihitsy azy. Dia misy koa ny panneau de signalisation izay ilaina fanatsarana ny tanàna Antananarivo izay anisan'ny mahazo tombony be amin'ity tetika azy ity fa tsy Antananarivo renivohitra rery fa reo commune 720 manodidina ny Antananarivo. Eritreretina any amin'ny olona any amin'ny ray tapitrisa no sitraka ny izao tetika asa ny rahana amin'ny mpamatsy vola ny AFD ny Union Européenne izao ary dia ampahany no tokanana androany. Efa nisy ny tokanana fa misy ny atao androany ary mbola isy fitokanana an'ireo rehetrarehetra asa na hotratra na ho araka ny fitokanana an'ireo fa dia tsy maintsy atontsika fa ny zava-dehibe vita ny tetika asa ampiasainy vahoaka amin'ny fiainana andavanandro ary eritreretina fa tsy vita ny anatsara ny fiainany vahoaka fa tondra fampandrosoana ho an'ny ity firenena. Ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny fananan-tany any be ny Antananarivo renivohitra ny ambassadorin'ny la Frantsa anytalen'ny Agence Française de Développement ary ny solotenan'ny vondrona Européanna sy ny mpiara-miombonatoka samihafa ary ireo any sitraka ny tetika asa moa anao ny tokana ny tetika asa lalankely andehan'ny fahatelo teny amin'ny faritra ambony na ny Hauteville.